Dan nou dan tanem tsinj. Maf naft naf nafta zany. Samana we de tena tsara ny alalantsika malagasy ny fisiny tsinj. Ny ahitantsika zany samy mafantatrantsika misy ny tsinj fa efa mba misy ezaka ataon'ny Madagasikara torinona mitatitra ny malagasy amin'ny fitenitena mirary dia hitako hoe araroatra n'izay zavatra zay. Inona ny tena mahafinaritra amin'ny anjera iny fahitanao azy? Izy zany amin'ilay hoe ino ty izy teo site ny UNESCO ao anatin'ny an'ny site international dia tsika eto toerana indray ny lasa mangatakata. Rehefa tena tonga tany toerana zany vao mahita hoe ay tena zavatra tsara le toerana. Raha nao fahitanao ny fahatongavana azy abordable ve ny fraisiny anareteret? Mety tsara. Lalana somary mafimafy aloha avao dia tsy olona tena mafimafy ny lalana tsy nafosina ohatran'izay fa vizana fa mafinafitra. Ary le fiara nandehanana aloha? Fiara masaka lalana tsara.